Am-pifaliana ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray amin'ity alatsinainy ity. Fotoana faran'ny volana, andro farany amin'ity volana marsa ity koa izany hibanjinantsika ny lohahevitra izay efa niainantsika nandritra iny iray volana marsa iny, ilay hoe miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny Masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Alatsinainy 31 martsa 2025, Ibanjinantsika lohahevitra hoe Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza, eny, hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Mihobiha an'Andriamanitra ry tany rehetra, mankalazà ny voninahitry ny anarany. Omeo voninahitra izy ho fiderana azy. Lazao amin'Andriamanitra hoe, Endrey mahatahotra ny asanao! Ny fahalehibeazan'ny herinao no ikoizan'ny fahavalonao anao. Ny tany rehetra hiankohoka eo anatrehanao ka hankalaza anao, eny hankalaza ny anaranao izy. Avia, ka jereo ny asan'Andriamanitra, mahatahotra ny zavatra rehetra ataony amin'ny zanak'olombelona. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô, Andriamanitra mazava Ianao, ka manazava anay koa. Koa mendrika Anao ny saotra sy ny dera ary ny laza eny voninahitra noho ny anaranao masina satria Andriamanitra Tsitoha Ianao. Tompo ô, mpanota izahay. Koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izay raha handre ny mofon'aina. Anananay toky fa Andriamanitra fitiavana Ianao, ary Andriamanitra miantso anay koa. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity io ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny filazantsara nosoratan'i Jaona. Jaona toko faharoambinifolo, ny andininy fahaefatra amby telopolo ka hatramin'ny fahaenina amby telopolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Dia namaly azy ny vahoaka ka nanao hoe, Efa renay tamin'ny lalàna fa Kristy haharitra mandrakizay, koa ahoana no ilazanao hoe tsy maintsy hasandratra ny Zanak'olona? Iza moa izany Zanak'olona izany? Dia hoy Jesosy taminy, Mbola kely ihany ny itoeran'ny mazava aminareo. Mandehana, raha mbola manana mazava ianareo, mba tsy hahatratra anareo ny maizina. Fa izay mandeha amin'ny maizina dia tsy mahalala izay alehany. Raha mbola manana mazava ianareo, Dia minoa ny mazava, mba ho tonga zanaky ny mazava. Rehefa nilaza izany Jesoa, dia niala Izy ka niery azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanan'i Jesoa Kristy ilay tonga hamonjy anao, ilay mazava izay ambara teto. Mofonaina ho antsika anio ka andrenesintsika teo. Jaona toko faharoambinifolo, andininy fahefatra amby telopolo ka hatramin'ny fahenina amby telopolo dia tantara ny amin'ireo Grika izay ta-hahita an'i Jesoa sy nilazan'i Jesoa ny amin'ny fahafatesany ary koa ny amin'ny tsy finoan'ny olona Azy. Eto, mofonaina omena antsika dia ny amin'ny hahafatesany. Izao no ambaran'i Jesoa amin'izao andro farany amin'ny volana martsa andinihana ny amin'ireo teny dinihantsika, Miantso amin'ny fibebahana ny Tompo. Miantso anao Jesoa, mandehana raha mbola manana ny mazava. Jesoa mihitsy ry havana eto no maniraka ary ny tenany no tondroiny amin'io teny hoe mazava io. Mampirisika ny olona izy mba handeha raha mbola manana ny mazava satria hametraka ny fitokisany amin'ny mazava raha mbola manana izany ihany izy ireo. Ary dia zava-dehibe izany, aizantsika mitoky amin'i Jesoa Kristy fa Andriamanitra mahatoky Izy. Miantso anao Jesoa, ka noho izany, minoa ny mazava mba ho tonga zanaky ny mazava. Izany koa ry havana nambaran'i Jesoa, minoa ny mazava mba ho tonga zanaky ny mazava. Tsy hoe mahafantatra fotsiny, na hoe re laza any ho any fotsiny, fa asaina mino ny mazava ny mpianatra eto, dia Jesoa Kristy. Indraindray tokoa ry havana mahafantatra ny olona sasany fa tsy mino. Enga anie mba tsy tratran'izany fiheverana izany ianao. Raha toa ka nandeha tamin'ny fahazarana fotsiny ianao, dia fotoam-pibebahana izao. Minoa ny mazava. Miantso anao Jesoa Kristy mba tsy hahatratra anao ny maizina. Izany koa raha nambara eto, mba tsy hahatratra anao ny maizina. Ny hoe maizina eto dia ambara mazava fa mifanohitra amin'ny mazava. Endrika tsy fahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra fa manaraka ny fanaon'izao tontolo izao. Fandavana ny tenin'i Jesoa Kristy. Tonga mantsy ny fotoana izay aneken'ny olona ny fampianaran'i Jesoa izay mitondra fahazavana ho amin'ny fiainana. Ambaran'ny Soratra Masina fa izay mandeha amin'ny maizina dia tsy mahalala izay alehany. Mivonona àry havana mba tsy hahatratra anao ny haizina. Raiso sy hihaino ny fahazavana izay atolotra anao. Aza manaiky ho zanaky ny aizina. Mizorona mazava fa ny maizina akory tsy haharesy ny mazava. Izany ry havana. Mino anao ny tenim-pandresena dia andehananao amin'ny mazava manoloana izany rehetra izany. Raiso izany ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay, izay ilazana fa mila mandeha raha mbola manana ny mazava izahay, ka mino ny mazava mba ho tonga zanaky ny mazava, mba tsy ho tratran'ny maizina. Tompo ô, vavaka aminao izay ao amin'ny firenenay, Vonjeo ao anatin'ny fahantranay izay ka aizana mandeha amin'ny mazava mandrakariva. Mivavaka aminao izay ho an'ireo marary, vangio manokana izy ireo Jesoa, sitrano, tohano koa ny tontolon'ny fahasalamana. Tompo ô, ampionononao ireo mana-manjo, tohanareo marefo sy kola sy ireo sahirana, ireo traboina, tsinjovinao ry any am-pikatrana, tahian'ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana, ny fianarana, eny ny zavatra rehetra. Ho tahinao izay amin'ity toloandro ity. Ny vavakay. Dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay efa nampiombona anay amin'ny vavaka nampianariny manao hoe, Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Hampamiampitra ny tavany aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao. Hananitra ny tavany aminao anie Jehovah ka amenao ny fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.